Ny antso atao an'ny commune dia raha toa ka misy ny avy ao amin'ny fanjakana foibe afaka manampy tanana na mamatanteraka ny olan'ny commune amin'izay atao hoe izay ny olana dia izay ihany izany ny vahaolana le nitanisana teo dia ilaina ny traikefa, ilaina ny vola indrindra indrindra, ilaina fampandraisana anjara ny tantsaha ka rehefa manao ny mamerina amin'ny laoniny an'ireo fotodrafitrasa ireo dia amin'ny maha maître de l'ouvrage ny commune dia mba hampatezana ilay fotodrafitrasa dia aleo ny mpiasa eny amin'ny commune, mpiasa madinika no raisin'ilay entreprise raha ohatra ka travaux d'entreprise no manao azy. Amin'izay izy mahatsiaro fa nitsembohany io asa io ary saro-piaro amin'io asa io izy. Fa raha toa ka tonga dia ekipana entreprise no tonga dia tsy mampisainto azy loatra an'ilay izy. Resaka toe-tsaina izany. Dia ny tena antso avo an, izahay ao anatin'ny mpikambana ao anatin'ilay hoe OPCI Ikopa, resaka rano sy fanadiovana, tafiditra ao anatin'ny resaka barrage, tafiditra ao anatin'ny fefiloha, dia mba mangataka izany raha misy mpamatsy vola afaka mifampiraharaha mivantana amin'ny filohan'ny OPCI any Ikopa mba hijery ny mahazo an'ireo kaominina mpikambana ao anatin'ny OPCI Ikopa.